Fahasalamanao. Fahasalamako. Fahasalamantsika. Soa i Madagasikara. Tonga soa indray ianao eto amin'ny fandaharana ny fahasalamana atolotry ny onjam-peo Soa i Madagasikara. Araka ny teny nifanomezana tamin'ny herinandro dia miverina aminao indray izahay hanohy ny fifampizarana momba ny Covid 19. Raha bangoina tokana ny fandaharana tamin'iny herinandro iny dia mahafaty ny Covid 19 ary ny fisorohana no mahomby indrindra hiadiana amin'izany valan'aretina izany. Maro ireo fanontaniana azo apetraka. Ny voalohany amin'izay angamba dia hoe aiza ho aiza ito aretina ito eto Madagasikara ary aiza aiza ho aiza ny fitsaboana azy. Ehehehe lahimorako zay e Ehehehe lahimorako zay e. Tsara ny manamarika fa loza mihanaka maneran-tany ito valan'aretina Covid 19 ito, ary i Gasikara na dia Nosy aza dia voakasik'izany. Ny fitiliana azy io dia ny Institut Pasteur de Madagascar no tompon'antoka amin'izany. I Institut Pasteur de Madagascar dia ivo-toerana eken'ny Foibe Iraisam-pirenena momba ny Fahasalamana na ilay antsoina hoe OMS izany. Ito fitiliana ito dia tsy hoe fizahana marary akory ka azon'ny mpitsabo angatahana ho an'ireo marariny fa ny fanjakana irery ihany no afaka manao izany fitiliana izany. Tato ho ato dia mivoaka koa ireo fitiliana atao amin'ny rà izay azahoana valiny haingana dia haingana. Raha ny tarehimarika omen'ny Minisiteran'ny Fahasalamam-bahoaka tamin'ny 19 Aprily 2020 no jerena dia 117 ireo mpitondra ny tsimokaretina Covid 19 ary 84 amin'izy ireo no naiditra hopitaly saingy tsy misy marary mafy hatramin'izao. Araka ny fanambarana izay nataon'ny fanjakana ihany koa dia mbola tsy misy maty hatramin'izao, mbola tsy misy matin'ny tsimokaretina Covid 19 ary miisa 33 no sitrana. Tsara ny mametraka etoana fa io fitiliana iantohan'ny fanjakana io dia tsy mihanaka manerana an'i Madagasikara akory. Vitsy ireo toerana anaovana an'izany. Noho izany, azo atao ny milaza fa misy eto amintsika ny aretina Covid 19 ary hatramin'izao dia mbola tsy misy ny matin'izany aretina izany raha ny fanambarana ataon'ny fanjakana no jerena. Ahoana kosa ary ny fitsaboana an'ity aretina ity? Amin'izao fotoana itenenako izao dia tsy misy ny fanafody voatokana. hanasitranana ny Covid 19. Maro ireo toeram-pitsaboana no miezaka manamaivana ny aretina, ao koa ireo mandray anjara amin'ny fikarohana fanafody. Betsaka ireo fikarohana eo an-dalam-panatanterahana amin'izao izay mampisavorovoro ny sain'ny tsirairay. Ho ezahintsika ho raisina tsirairay izany ireo malaza izay sedraina eo amin'ny olona marary. Ny voalohany dia ny fanandramana Discovery izay voizin'ny Fikambanamben'ny Eoropeana nanomboka tamin'ny 22 ny volana martsa 2020. 3500 ny marary ezahana hanatanterahana izany fanandramana izany ary ireo marary mafy ihany no ampidirina amin'io. Ito fikarohana ito dia mandalina ny fanasitranana mety ho azo avy amin'ny hydroxychloroquine, ny remdesivir avy amin'ny Kaletra ary ny Kaletra miampy interferon beta. Ny tanjon'ity fikarohana ity dia hijery hoe iza amin'ireo fanafody ireo izay efa misy ny ampiasaina hitsaboana aretina hafa no azo antoka. Izany hoe tsy dia betsaka effet secondaire nefa mandaitra afaka 15 andro. Ny hydroxychloroquine dia fantatsika fa hitsaboana ny aretin'ny vanin-taolana, ny atao hoe polyarthrite rheumatoïde, na koa ny aretin'ny avokavoka, ny aretin'ny hoditra, ny aretin'ny voa na ilay antsoina hoe lupus erythemateux. Ny Remdesivir kosa dia fanafody nandramana hiadiana tamin'ny Ebola. Ny Kaletra dia fanafody omena an'ireo olona mitondra ny tsimokaretina VIH. Ary ny interferon beta dia anti-inflammatoire. Ny fanandramana Discovery dia mbola tsy namoaka valiny hatramin'izao. Ao koa ny fanandramana voizin'ny OMS izay antsoina hoe Solidarity. Mitovy amin'ny fanandramana Discovery ihany izy io, saingy ireo ivo-toerana mpikaroka dia afaka mampiasa na hydroxychloroquine na chloroquine, izany hoe na Plaquenil na Nivaquine. Mbola tsy nahazahoana valim-pikarohana ihany koa ny fanandramana Discovery. Ao koa ny fanandramana izay voizin'ny Profesora Raoult. Izany hoe fanandramana hoentina hizahana sy hisedrana ny vokatry ny hydroxychloroquine miampy azithromycine na ihany koa chloroquine miampy azithromycine. Io fanandramana io dia ampiasain'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka eto Madagasikara. Ny fanandramana nataon'ny Profesora Raoult dia efa misy valiny vonjimaika izany. Marihina fa ny olona tsaboina amin'ity fanandramana ity dia olona tsy marary mafy fa eo am-piandohan'ny aretina. Araka ny valin'izany fanandramana izany dia rehefa omena Plaquenil sy. Azithromycine ny marary iray, ao anatin'ny 5 andro eo ho eo dia mihena ny tahan'ny virus 19 covid. Noho izany dia tsy mamindra amin'ny olona manodidina azy intsony ilay marary. 1060 marary no nampidirina tamin'ity fikarohana ity nanomboka tamin'ny telon'ny volana martsa ka hatramin'ny sivin'ny volana aprily. Dimy tamin'ireo marary no lany marary mafy ka nampidirina réanimation, dimy kosa namoy ny ainy. Ary 973 na koa hoe 11 isan-jaton'ireo marary nomena hydroxychloroquine sy azithromycine no sitrana tao anatin'ny 10 andro. Ny lesona azo raisina amin'ity fanandramana ity dia izao, rehefa tsaboina dieny am-piandohan'ny aretina amin'ny alalan'ny hydroxychloroquine miampy Azithromycine ny marary voan'ny Covid 19 dia vitsy amin'izy ireo no lasa marary mafy ka mety ho faty. Averina etoana fa mbola fitsaboana fanandramana izy ity ary ito fomba fitsaboana ito no ampiasaina eto an-tanindrazana. Raha fintinina dia tsotra. Efa misy eto Madagasikara ny aretina Covid 19 ary ny fanjakana no miantoka ny fitiliana an'io aretina io. Ny hydroxychloroquine na chloroquine miampy azithromycine no ampiasaina hitsaboana an'izany eto Madagasikara. Ny fikarohana ataon'ny Profesora Raoult no namoaka valiny vonjimaika hatramin'izao. Raha tonga eny am-piandohan'ny aretina ny fitsaboana amin'ny alalan'ny hydroxychloroquine miampy azithromycine dia manome fanantenana izany satria vitsy dia vitsy ireo marary lasa marary mafy. Averina etoana fa mbola fanandramana avokoa ireo fomba fitsaboana ireo ka ny fisorohana ny fanafody voalohany indrindra. Noho izany, manasà tanana matetika, aza mivoaka raha marary ianao, hajao ny fifanelanana iray metatra farafahakeliny ary aza mivorivory. Mirary soa tompoko. Fahasalamanao. Fahasalamako. Fahasalamantsika. Soa i Madagascar.